dunkel. Dunkel. Ist ja matt, ja. Mamelombelona ny fanahiko izy, mitarika amin'ny lalan'ny fahamarinana noho ny anarany izy. Eny, na dia mandeha mamaky ny loasa aliko ny fahafatesana aza, dia tsy atahotra ny loza. Fa ianao no amiko, ny tsoraka azonao sy ny teinao, ireo no mahafatahotra. Mamelatra latabatra eo an'ny loko, eo maso ny fahavaliko ianao. Manosotra diloilo ny lohako ianao, ny kapokako feno dia feno. Eny tokoa,
fahasoavana sy famindrapo no anaraka amin'ny andro rehetra iainako dia hitoetra ao an-tranon'i Jehova andro lava aho. Ivavaka isika riavana. Tompo izany teninao izany, teny ao amin'ny soratra ao masina. Manome toko fa ianao ilay mpiandry tsara. Ary ianao ilay Andriamanitra manana ny lalana izay hitondrana anay sy heverana anay. Fa mitondra anay eo amin'ny morondrano fialan-tsasatra ianao. Mamelombelona ny fanahinay ianao. Ary ny tanterahinao tao amin'ny fiainan'ity mpanomponao izay ray aman-dreninay no dia any aminao izao. Izany teninao izany. Dia ndreto izay rehetra Tompo. Misaotra anao noho ny aminy. Misaotra anao noho ny tanam-pitiavanao ny vimbina azy. Ary mbola misaotra anao koa noho ny fibinanao izao vatana mangatsiaka izao. Tonga eto an-tanindrazana. Teo ny fandaminana maso samihafa. Ny atao taratasy maso samihafa natao te tsy teroa vao nalavy raha izany. Misaotra fa niasa ianao Andriamanitra. No marinao ny teninao fa tsy harinao ny mpanomponao. Dia mivavaka izay Tompo. Fiononana feno ho anay rehetra izay vonoiko. Indrindra ho an'ny fianakaviana manontolo. Ny zanany, ny zafony, ny ray tampo aminy, ray tampo amin'ny vadiny. Ny fianakaviana manontolo sy ny fiangonanao. Ny firenena amin'izao ora sy fotoana izao. Ampahirezy Tompo malala. Fa fitiavana ianao ary fiononana ianao. Tononinay manokana aminao. Andeha matora manjato jaona tsy tafaraka aminay eto. Ny toe-pahasalamana. Dia ianao Andriamanitra hitay azy. Ianao Andriamanitra aveo aminy amin'izao ora sy fotoana izao koa. Dia mametraka feno ny fikarakaran'izao vatana mangatsiaka izao zahay. Ho voninahitra ao Andriamanitra rery ihany. Ary hiala amin'ity toeran'ity izay Tompo malala. Dia vidinao misandrinao mahery. Ary tanterao ho anay nitsodrano. Tononona amin'ny anarana Jesosy Kristy mpamonjy. Fahasoavan'i Jesosy Kristy Tompo. Ny fitiavan'Andriamanitra ray. Ny firaisana sy ny finoana ny fanahy masina anie ho aminareo mandehana fiasana. Ho an'Andriamanitra rery ihany ny voninahitra. Amin'ny anarana izay sy ny zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Sy ny fandarana moa dia teny nomeny reto zanaka manjakony. Ary voninahitra ifanomezana. Mialatsiny dia mialatsiny nefa satria tsy tompony teny. Tahaka ny talenta izay nananany zany ray aman-dreny zany ny tenanay fa zanaka ihany ary nyvolavolay ary zany no nampijoro anay eto. Sotena fianakaviana ny teny aminareo mianakavy izao. Sotra an'Andriamanitra lehibe raha ohatra ny tantanany di nitondranan'izany vatana mangatsiaka an'izany ray aman-dreny zany. Ray aman-drenytsika mianakavy. Eny, eo ny zavatra maro samihafa izay nomanina sy nikarakaraina. Efa kosa no ny fitiavan'Andriamanitra dia tonga somatsara eto anivontsika vatana mangatsikany. Ary mampatsiaro ny teny izay fiteny taminay hatramin'izay hatramin'izay a fa izy manokana dia ity tanindrazany itya dia tsy adino mihitsy ary nanaovan'ny tononkalo mihitsy moa izany hoe raha manadinanao ary Jerosalema aoka ny lehilako raiky tomo. Ary tsy nanadino azy nanotanindrasany ary izy tsy nanadino azy ary zany nahatonga ny nitondrana ny vatana mangatsiaka ny eto anivontsika mianakavy. Tsy ho lava teny ny tenako fa voalohany indrindra dia misaotra anareo rehetra tonga eto izao. Tsy ho afaka vahana taky ny tietsa na sorotsoritana tako ny volo Tompo fa tazanay mianakavy eto. Ao anareo tompony andraikitra eo amin'ny tany sy ny fanjakana. Ao anareo ray aman-dreny niara-nitolona taminy miaraka ny famadibadika tamin'ny zavatra maro izay natao. Tonga manome voninahitra ny fianakaviana nefa koa tonga maneho fiaraha-miory amin'izao fahatongavan'ny vatana mangatsiaka izao. Tena tsapa tokoa fa tsy nataonareo vatolatsaka kady ny fianakaviana na pokely latsaka kady na vato tsindrahazana fa nataonareo tena ray tapo, tena havana ary tena hoentinareo miaraha-miory. Tena zao fotoana andraisana ny vatana mangatsiaka izao ara dia tonga marobe anareo. Misy fikinana.
Soratra masina nentina nankaherezana ny fianakaviana atreny ampahatongavana ka atreto amin'ny FTKM Ambotantely. Eto no toerana iandrasana ny razana no ity toerana ity nandaniany pastora Richard Andriamanjato fotoana nandritra ny 65 taona ny tandremany teto. Nombombavaka tamin'ny fianakaviana sy ireo mpino marobe teto amin'ny FTKM Ambotantely ny filohany tetezamita Andrajoelina Mivady ny fisarana an'Andriamanitra amin'ny fialantsasatry ny fanahiny pastora Richard Andriamanjato. Efa anatin'ny tanteraka moa ny fitsapanana hery sy fankahirizana amin'ny fianakaviana amin'izao fotoana izao.